Toy kely amin'ilay hoe ny anarako omena tombo-kase. Zao an! Rehefa vita ilay hosotra, alohan'ny handeha amin'ny biraon'i Elia ho any amin'ny Ray aho, dia teo aho nandesin'i Jesosy nametrahana ny anarany. Dia tamin'ny alalan'ny tombo-kase, nisy vehivavy bevoka be izay, ataoko raha bevoka, kay tsy bevoka ilay izy, ohatran'ny mihetsi-jaza, efa ho teraky, ara-baiboly izany. Le teny, le teny by zay. Apokalypsy 12. Ohatran'izay le vehivavy. Avy Jesosy, nalainy taminazy raha iny, nataony tamin'ny tanan'ny vehivavy iny. Dia natomboky ny teo amin'ny tanan'ny vehivavy iny le cachet be. To, raha iny natolotry ny lohany. Io ozy izao masin'i Maria izao. Atoroko anao tsara ozy, mora ho hainao, io zao Masina Maria zao, fa ny anarany io tsy Masina Maria ozy fa Maria direct, fa ireo manao azy hoe Masina Maria, Masina Maria, asandratra izy zay, fa Maria io, fa io raha amin'ny tanany ty ozy, ho hitanao bakeo, de natolotry Maria raha io amin'ny tanany, de napetaky ny Jesosy tamin'ny tanan'i Maria ny tombo-kase. Dia notsitsifiny kase iny iray, dia nasain'i Jesosy nahakina amin'ny rindry aho, ohatr'izao. Niakina teo, nankininy tamin'ny rindry teo aho. Izao. Dia nisintoniny mafy be nankaty ny tanako raiky. Dia mafy be, dia vaky, ohatran'ny hoe vaky ny tratrako. Narary hoe ay! Tratrako vaky, vaky, any. Dia any. Siraka ny tratrako. Eo aho. Maty eo aho Jesosy. Marary aho. Aza mihetsika ozy. Aza mihetsiketsika. Aza mihetsiketsika. Miaramila maro be milahatra eo. Manao izay miatrika izay miatrika. Torosany. Afara any misy anjely maro be mitsoka mitsoka trompetra kely eo. Pa pa pa. Ny anjely vavy aty midera. Sasany midera amin'ny tompoko eo. Sasany midera. Hatao ino koa aho ty Jesosy. Ndry amin'ny teny ary zao tady tomagny mihitsy aho. Mialtsika. Satria zavatra secret ko le zany tsy azoko ambara aty. Nefa dia ambarako no fitiavako anareo. Miala tsiny kely e. Fotoana mafy be. Eo ataoko hoe atao inona koa tsy. Zao izy. Le nataoko tatany io zao ataoko raoky. Dia Raisiny ilay tombo-kase dia napetany, napetany ilay kase dia natombokiny amin'ny tratrako eto, ta! Sintoniny dia raikitra teo ilay anarana hoe tsara eto, dia tsara eto. Dia hozy izy, rehefa avy nametaka an'ilay anarako izy, dia izao nataony tamiko. Jesosy ve mikohoka amiko? Dia hozy aho, Jesosy a, nahoana koa no mikohoka amiko? Hanao ny Andriamanitrako e. Zao hozy aho, tsy anao izay iankohofako fa io anarako mipetraka aminao, anaran'ny babako, anaran'ny raiko, io ny iankohofako fa ny anaran'ny lazan'izy tenany. Miala tsiny aho raha somary nitomany satria tiako izany. Tiako eto anatrehanareo, satria nareo reo milaza manao manam-pahaizana loatra, dia milaza ambonin'Andriamanitra ny sasany. Dia tsy tiako ny hiteny hoe nahoana aho no iankohofan'i Jesosy. Satria manko misy milaza an'izay amin'io Baibolintsika io, milaza ny teny hoe ambonin'Andriamanitra Jesosy. Ka raha io no vakinao, dia ho very ianao. Ry no ry no tazominao. Mahazo mamaky an, fa tsy mahazo mitazona an'iny. Izaho tsy nanao ny tenako ho ambonin'Andriamanitra, fa Andriamanitra no nangalaka ahy nataony hitovy aminy. Dia rehefa nipeny teo ny anarany, dia nihonoka amiko ny lohany. Izao no nataony. Dia taitra aho. Oh Jesosy a, nagnino koa anao no mikohoka amiko? Izaho no tokony hikohoka aminao, fa tsy ianao indray no hikohoka amiko. Dia hoy izy hoe, Io anaran'ny laiko, anaran'ny lova izay nolovako tamin'ny raiko ozy, nomeko anao io, io no hikohofako io. Efa lasa Andriamanitra anao ozy, efa mitovy aminay, efa Andriamanitra tahaka ahy. Aleloia! Fona aho tompoko fa raha tomany fa zaho ty raha fa mitantara ny agny aminay ah de hody foana aho. De hody anie mitomagny aminao. Za anie tsy raha tamà ty eh. Za milaza aminao. Ndre za minama aminao anie tsy raha tena namanao eh. Soa hainao tsara. Io ilay manjavonjavona izay reny amin'io télé io anie misy antony e. Betibety izy manjavona antsika. Betibety izy, hitanay. Betibety izy. Le hitanao direct io, io le namanao. Fa le raiky manjavonjavona izy, tsy namanao iny. Afaka ianao fa manana namana iny. Afaka ny fitsarana anao, zay vao minama amin'igny anao. Zaho olo triple zaho eto, telo zaho hitanao. Sady olombelo aho no Andriamanitra ary fanahy. Diniho zany. Betibety lasa olombelona. Betibety lasa Andriamanitra. Mahay manjavinjavina tsy hita io fa za tsy mampiasa an'izany fa mbola tiako nareo. Sambatra nareo. Ka miala tsiny kely aho raha nitomany teo fa nahatsiaro ny agny aminay aho de te ho tapika aho. Satria ny tranoko agny aminay anie zaho anie milliardaire any aminay e. Multi milliardaire za. Beba be tsisy voatra nakana mbola mpanakarena. Mbola tonga aty mijalijaly latsalatsanareo. Fa mbo avy any aminay nareo. Hitanareo ny tranoko. Ho gaga anao. Zay ny tantarako dia zay maha Andriamanitra ahy io nametrahan'i Jesosy ny anaran'ny Rainy sy ny anarany. Zay le hoe ny anarany no milaza izy tenany. Izy ty tonga ty ki. Amen. Aza manahy intsony ianao raha atao hoe tahiny tsaratsara ianao. Eny e. Amen. Fa tsy ianao indray misalasala. Aha, tahin'i Jesosy ihany. Zanako ato dia mbola dia mbola misy malay an'izany. Mpianatro koa. Ah, ok angaha ho tahin'i Jesosy, ho tahin'i Jehovah ihany ah. Jehovah nia, Jehovah ny dadanao angaha iny? Tsy ho toko Jehovah dadako. Fa avy amiko no nananao an'iny. Sao ihany mahay secret-ny. Matio, vakio, 11. Tsy vetsety. Iny le code magnambara aminao. Matoa Jesosy resaky niteny hoe tsy misy lalana afahanareo makany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Jesosy ve ka babanao koa? Hay ananantsika babany e? Baban'ny vazaha iny, anak'i Maria iny, nefa tavan'ny Rainao, ahavitra anao. Mba kely inoanao, ahavitra anao. Vao maika moa ilay raiky razana aminao, raiky ra aminao, raiky foko aminao, nataon'Andriamanitra hiova hitovy aminy, tsy izay ve izy maika manavotra anao? Satria foko raiky aminao. Izay, ny tsy foko raiky aminao ry ezaka lazaina mahavotra anao, ataon'ina anao? Anao gasy mihambo helika io. Fa ny gasy mihambo tahaka anao koa ro hanavotra anao. Fa tsy vazaha. Nengorona lava be toko fitso. Nanao da maka dinia. Ataon'iny a. Milingilingy tao vazaha. Nefa mba gasy petaka manahaka anakahy koa. Bazara be anao ny gasy manahaka anao no fidiny na ovany lasa Andriamanitra hanavotra anao. Aleloia. Fa tokony hifaly anao. Sa ve tsy zany? Asa angamba za ratiraty lahy ty alina oka. Gogosy nga za mireko ao. Misaotra tompoko. Ho tambitabaziko amin'izay nareo. Ampy izay tserotserona be zay. Anao tsy voatefy amin'izay ngamba dia tsy ho intsony e. Faly ve nareo fa tsy faly? Miomàna fa hifanao velirano tsika amin'ny mois de juin. Mois de inona hoe? Hifanao velirano tsika mois de juin. Handray fanasan'ny Tompo zaho amin'ny hampandray anareo zaho amin'io. Hampandray zaho amin'io. Miomàna ianareo fa amin'io ny agnaranao dia efa voapetaka any an-danitra fa mbola hampiako indray. Mbola hampiako tombo-kase fito. Miomàna ianao fa ho sambatra ianao. Tsy azo apotaka intsony. Tsy maintsy mankany am paradisa anao. Tonga moa anao amin'io arahaba soa arahaba tsara. Tsy tonga moa anao, zaho manome foana na tsy tonga anao raha mbola tsy miala amiko. Raha mbola tsy miala amiko anao ka tsy tonga ka hoe bevoka teraka ny fotoana tsy manino. Miteraha soa. Ataonay any ny fête ny anaranao. Mba sorato amin'ny taratasy ny anaranao dia omeo ny président. Toy ny anarako hoe mbola tsy miala amin'i dada hoe andeso aho fa zaho tsy hafa fa lasa any andafy aho. Zay a! Ty ndeso aho fa zaho consigné fa miaramila am-perinasa reo reto reto. Tsy afaka ny polisy ny gendarme. Tsy afaka fa pressé ny lehibenay tsy manino. Ny anaranao mba mba ampandeso makà. Tandremo tsy ho foronina. Na atao tsy tsy vokatry ny fo an. Raha fa tsy vokatry ny fo ka aza alefahana ny anah fa ho lasa doroko ny anah domay koa. Raha tsy vokatry ny fonao gn'andefasanao ny agnaranao makany amin'io fotoana io ka aza alefa fa doroko io domay koa ny anao. Haiko izay mampitondra ny anarana vokatry ny fony, haiko fa amin'io fotoana io an, ho gaga anao fa ho hitanao tsara fa handray fahasoavana aby nareo amin'io.